City Motors vous présente Merhaba, tsikere jenre to getom ni fanana fantu muto antia roni tia ra kaizo tatsik so tia tia ni esar kai merse tous kia misena ize ana taterana ni katrem moshani championa de Madagascar o ni slalom maskutor ka melua se alua de sorana panuana fandana de City Motors ka ize ditu ra konawa ize tsikere sava misen sire sava popoa inem City Motors sa inenja ruin. Aujourd'hui, City Motors vous présente ce all-new Classic 350. Concernant ses paramètres, dimension et poids, longueur 2145 mm, largeur 785 mm, hauteur 1090 mm, poids à vide 194 kg, garde au sol 170 mm, empattement 1390 mm, capacité du réservoir 13 litres. Pour sa motorisation, moteur monocylindrique 4 temps, refroidissement par air huile, cylindrée 349 cm3, puissance maximale 20,2 bhp à 6100 rpm, couple maximal 27 nm à 4000 rpm, alimentation, injection électronique de carburant EFI, démarrage électrique, transmission 5 rapports, maille constante, lubrification, carter humide, lubrification forcée, consommation 3 litres sur 100 km. Concernant ses châssis et pneumatiques, 4 doubles tubes diagonales, frein avant disque 300 mm, étrier flottant à 2 pistons, frein arrière, disque 270 mm, étrier flottant à piston unique, pneu avant 100 sur 90, 19, 57P, pneu arrière, 120 sur 80, 18, 62P. Suspension avant, fourche télescopique de 41 mm, débattement 130 mm. Suspension arrière, amortisseur bitube à émulsion réglable en 6 étapes. Aujourd'hui, City Motors vous présente ce Scram 411. Concernant ses paramètres, dimension et poids, longueur 2160 mm, largeur 840 mm, hauteur 1165 mm, poids à vide 185 kg, hauteur de selle 795 mm, garde au sol 200 mm, empattement 1455 mm, capacité du réservoir 15 litres. Pour sa motorisation, moteur monocylindre 4 temps, refroidissement par air, cylindrée 411 cm3, puissance maximale 24,3 bhp à 6500 rpm, couple maximal 32 nm à 4250 rpm, alimentation, injection électronique de carburant EFI, démarrage électrique, transmission 5 rapports, maille constante, lubrification carter humide, lubrification forcée. Concernant ses châssis et pneumatiques, cadre split semi-duplex, frein avant disque 300 mm, étrier flottant à 2 pistons,
frein arrière, disque 240 mm, étrier flottant à piston unique. Pneu avant, 100 sur 90, pneu arrière, 120 sur 90. Suspension avant, fourche télescopique de 41 mm, débattement 190 mm. Suspension arrière, mono amortisseur avec renvoi, déplacement de roue fait 180 mm. Isoratsika ny City Motors mitondra ireny vokatra izay afaka jifaintsika eny amin'ny City Motors eny Anjarao eny fa tonga eo amin'ny zanam-pandarana iray dia atao anatin'ny fandomotondra isika ny tiandro an'ity nanarantsika azy farany dia mbola songa teo Andilamena ry zareo ary amin'ity aventura manaraka ity dia mbola andalana ho any Andilamena indray ireo redorantsika ireo ka andao ary ho arahantsika ny diana izy ireo. Efa nitohy foana ny dia dia naka fotoana akainana kely indray aloha satria matsiaro reraka ihany ny mpanamory na izany aza nefa tsy mijanona ela fa vao mahazo aina kely dia tohizana indray e dia lasa izao. Aty an-dalana aty dia tsy maintsy mifampiandry kely ry zao foana aloha satria so sanatria misy very amin'ireny aventure antsika ireny dia miditra tanàna maro samihafa tokoa ry zareo reto ary dia mamakivaky ala mandeha lalana maro samihafa ihany koa fa zany hoe eto aloha dia tsy dia sarotra ny lalana e ary malalaka tsara ihany koa. Misy foana ny fakanainy ny atsefatsefany eny ary dia akafizana ny tontolo izay tena mahafinaritra tokoa sady ny andro moa tsara raha teo ny balika tokoa ny masoandro ka rariny raha mijanona nakaina kely sady nakafi ny tontolo. Rehefa nitohy teny indray ny dia dia nigadona teto Andilamena ary ny aventure antsika.
Andilamena moa dia any amin'ny faritra avaratra loatra mangoro iny misy azy. Dia nanapa-kevitra ny hijanona sy atoretony raha izy rantsika dia raha pitso vao anainga indray amonjy toerakafa. Tsika ny ero moa toy ny aventure andireo redora tsika ireo iny fa zao tsika dia tonga eo amin'ny anarana ny course izay nitaterana dia tia mety atosika dia tia 4e manche moa izy ity fiadiana ho tompon-daka Madagasikara eo amin'ny sokajy kodiaran-droka andaoaro raha tsika. Iaraba tsika mpijery sy mpanaraka ny fandarana fandomotondra ihany ity androany ity araka ny nolazainanao teo amin'ny fanolorana dia tonga atao anatin'ny fotoana izay anarahantsika ny course moto teo anivon'ny kodiaran-droa izay karakarain'ny club Royal Scout teny amin'ny SRK Immersia Tosika ny alahady lasa teo fa 3 jolay 2020 sy 2000 izany hoe 4e manche amin'ny fiadiana ho tompon-daka ny Madagasikara ho amin'ity taona 2020 sy 2000 ity. Araka mahazatra dia nizara telo hatrany ny sokajin'ny mpilalao tamin'ity course ity. Teo ny kategori katal, teo ny kategori A, ny kategori B ary ny kategori feminine. Anisany mampiavaka ity milalao tamin'ny fiadiana ho tompon-daka ny Madagasikara teo anivon'ny slalom scooter iny 4e manche dia ny defi Yamaha contre Kimco. Taorina izay kosa dia niditra nanatanteraka ny première vague indray ny kategori A. Izay ahitana mpandrehanjara maro ihany koa raha teo amin'ny vokatalon indray no jerena tamin'ny kategoria io izany hoe ny première vague dia mbola hiratakisa ihany no nahazo nylarana voalohany tamin'izany satria izy ihany koa no nahazo nylarana voalohany tao anatin'ny kategoria première vague tamin'ny 3e manche lasa teo. Teo amin'ny larana faharoa ny Santakely izay mitazony ihany ny larana faharoa. Santakely moa dia avy eo amin'ny club Red Dog Scout ary teo amin'ny larana fahatelo no nahitany Speedy Gonzales ao anatin'ny Red Dog Scout. Mariana fa 9 tours no tanterahana tamin'io première vague-n'ny kategoria io. Teo amin'ny deuxième vague indray ary zareo izay nanatanteraka 8 tours. Teo amin'ny larana voalohany dia I Fab Kely numéro 31 izay avy eo amin'ny club TRS no nahazo ny voalohany. Teo amin'ny larana faharoa indray kosa dia numéro 36 Ravelson Tiavinena Kenzo avy eo amin'ny club Speed navita 8 tours. Teo amin'ny larana fahatelo Mitojo Miaina izay avy ao anatin'ny club Speed ihany koa. Teo amin'ny larana faefatra Iadiamparany Mahefa MH izay avy eo amin'ny club TRS navita 8 tours. Teo amin'ny larana fahadimy dia Iramarosoa ary Lala Entsoa na Iramaso izay avy eo amin'ny club Ufan Extreme navita 7 tours. Alors, tsara ho fantatrantsika publik, tsara fantatrantsika publik, fa raha hoe olona iray mianjerana roa tsy miverina izany io. 416
236 arahany numéro 36 sy numéro 416 zay no filaharana vonjimaika hoentiny taniazany 236 any manaraka zao ny numéro 36 izay hoentiny Kenzo anatiny spida finjo no 3ème 416 Nisyny fianjerana tany lasa voalohany ndraiky Kenzo numéro 36 31 ary 643 sy ny numéro 21 Zato tsipana mbola tsipana kare anako fitiavana ina belfana janana miafa Last fap kia numero 31 atin kulebani TRS ane faruani numero 36 efa akaiky dia akaiky mihitsy kavi sisankar Fab Kelly numéro 31 Arani Kenzo 36 sy 21 Reny voalohany farofa telo Fab Kelly sy numéro 35 36 Kategoria B amin'izay isika izay ahitana ny lalao miady dia miady koa ary ahitana ny fahaizan'ireo mpanamory anakidimy voasokajo mahay 246 576 94 ary ny 35 raha ny vokatra no jereny dia mbola nitazonny kevin numéro 94 ihany ny filarana voalohany fa nyity patriamanche ity fiviana moa dia avy eo amin'ny kloba red dog scout niakatra teo amin'ny lalana faharoa ny santakely raha teo amin'ny larana fahatelo kosa nahitantsika anazy tany amin'ny fazemosa tany izay misy fiazarana moa teo aminazy tamin'izany ka izay nahatonga azy teo amin'ny larana fahatelo eo amin'ny larana fahatelo indray dia iwid izay avy eo amin'ny club red dog scout no nahazo teo amin'ny larana fahaefatra dia itax numéro 35 izay avy eo amin'ny club royal scout da taxa moa dia sady nahazo voalohany tamin'ny kategoria tatal ary io izy dia nahazo teo amin'ny larana fahaefatra misy azy tato amin'ny kategoria b teo amin'ny larana fahadimy dia idon rak izay avy eo amin'ny urban extreme Thank you.
io sono Pagianzara, da un attimo che ti curi di più, e mi sono anche facendo andare. Quatrième manche à slalom scooter 2022. Pas mal, mais fait on a une idée. On fera qu'un petit peu une boule à Nazulé Wapsau. Les clubs TRS ont été annoncés ces 8 pattes. Ou est-ce qu'il n'y a pas qu'à piquer à l'année? Cursa în catrie moșa în doane așa, în care era în Royal Scutelu zante azi o tău e în lamdam și nu e cite, nu e reuși a s-o împurțo în vamba ba e făită în gama, nu s-o întâi ca în spurso nișul în mecanică chel muzeta în categorii pe și mari în laș chel în frank de în rectele este nici a nini în chel în va manară că gama ni e sa în acerina și soluția am să Wanna i Royal Scout muzan fofo luan mitsin na dai kursa tam tia te azola sene bola peza peza ka kel leska fa e sana sana am tuzi mosha ni Royal Scout san ba we sana si wala machara si tsine terer tena na fnatra kursa msatra karakara va tena afapu be tena afapu sa tsara lo tsara fkarakaran kategoria faru nisi penjerana kely dia izay natonga an'ilay faharoa tsy maninona izany fa anaty korsa daholo izany rehetrarehetra any tena mafy ny adversera tena efa mbomby daholo niveau tena tsy mahazo isangisangina aky ny anomana tsara foana mba hahitana résultat tsara dizay ngamo kategori be ngamba ny alohany tena niavaka be teo satria niezaka ny nanomana moa ny adversera mafy be efa reny ny kombat fa mba atao anatin'ilay sanjila ndray koa ny androany e tsy maintsy misy foana sanjila dia mba voaloha aloha androany somary sarosarotra kely angamba aloha ilay hoe hitazona satria eto ihany ngamba mipista hoe afaka hitondrana an'ilay moto kategori be teo dia miady mafy be mitazona point amin'ny eo amin'ny sesia io zao ohatra dia ny any majenga tsy maintsy hoe miady mafy amin'ny kategori sy ako hoetiko amin'ny be dia manao zay maximum fotsiny e ny adversaira aloha hatreto tena mafy be daholo e satria raha hoarina amin'ny androany zao a tsy dia tena hoe zany no tafavoaka voaloha fa nisy moto mandeha be ao tafavoaka voaloha dia niezaky ny nanaraka moa dia izay ilay course dia mba tafavoaka voaloha mahafinaritra aloha ny organisation e kopa-tanana be ho any ilay président an'ny Royal Scout a satria tsy moramora manao zavatra dia efa hita ilay fiezahana hoe mahafinaritra surtout teo amin'ilay hoe misy tombola moto gon cartable efa mahafinaritra e tena tsara ny amin'ny manaraka aloha ngamba dia efa manomboka rapitsy dia efa tsy maintsy manomana satria ilay izy championnat dia tsy azo atao ambany zavatra dia efa miezaka ny hoe miinvesta amin'ilay moto zajo ya ny fanomanana moa izany a tena mafy dia mafy tokoa satria course voalohany any Royal Scout kanefa na dia mafy dia mafy ary izany a dia afa-po tanteraka mpikarakara ary ezaka mbola natsara hatrany a ny course izay ho karakarainay manana manche anankiroa izay amin'ity taony ity a dia amin'ny volana septambra manaraka afa-po ve moa tsy ho afa-po fa ny olombelona tsy mety afa-po fa ino loha vokara dia isaorana andriamanitra aloha voalohany indrindra a dia isaorana amin'ny préparateur ankarakara ny moto a dia isaorana amin'ny pilote a ny ady hatramin'ny farany a dia makasitraka zalahy hoe tsika mamarana ny fandarana ho amin'ity androany ity a dia ry zareo club ron mada dia mikarakara ron izay ho tanterana ny fahafolo ny volana jolay a eny arivo mamenika andahoaro arahantsika ny fandaharam-potoanan'izy ireo a amin'ny fotoana io raha iresaka kodiarana efatra indray isika dia ho tanterahana ny alahady fahafolo ny volana jolay ho avy izao eny arivo mamoeny ny ron fiadiana ho tompon-dakan'ny madagasikara eo anivon'izany ron izany andihan'ny faharoa ho amin'ity taona roa amin'ny roapolo sy roa arivo ity ka ireto ary ny andinindiny mahakasika an'izany
izay nolazalaza ny karakara tamin'ny réunion d'information izay nitaterahana tamin'ny 30 ny volana jona lasa teo. King of Mobile Drag Racing 2022 ho tanterahana amin'ny 10 jolay eny amin'ny base 213 arivony mamo. Ny zavatra ho hitantsika eny dia mazava ho azy fa ny championnat de Madagascara 402 metres zany akoatran'io dia isy ny concours sono irahana amin'ny club CESAM, avy eo isy ny open SUV na 4x4 zany dia ary ny open queen na hoe vehivavy zany manao ny open amin'io. Izay ny zavatra ho hitantsika eny mandritra ny tontolo andro io. Arak'izay voalazak'izay, concours sono aloha zany tena mampiavaka anazy voalohany indrindra anankiray. Faharoa, fanontaniana izay tena problème be ho an'ny rehetrarehetra teny resaka vovoka tery apita zany, dia araka nefa adivarotra natao tamin'ny tompon-trano satria marihana trano fa mpanofa trano sika eny dia nahazo 100 metatra tsika, 100 metatra avy eo amin'ny départ no azo nonomeny zareo. Dia iny zany ho an'izay tonga aloha iny zany, dia ny ambiny zany tsy maintsy miakatra ery apita ihany fa hatreo ny négociation azo nataontsika. Ny passage zany a 6 passages foana. Io moa zany règlement ny reine mihitsy ny 6 passages fa tsy ho vaina arak'izay anina eo akory le izy a. Ny concours sono a tsy manelingelina mihitsy ny déroulement na reine, zany hoe mandritra ny reine mandeha aty ambony aty zany a dia ny sono koa mandeha ary ambany amin'ny toerana ray ary. Fa misy fotoana fotsiny zareo miakatra amin'ny défile eo amin'ny piste. Ny vahiny moa zany ho avy, le vahiny efa mazatra antsika moa zany tiboule zany efa nisoratra anarana izy a. Eo ihany koa natao miaraka amin'ilay misy tanky zany a efa vita ihany koa fisoratana anarana. Ny mpandray anjara moa zany a mety tompo kely noho ny tamin'ny voalohany izy ity raha vinavina hitanay satria na aminay atao amin'ny club ray mata fotsiny zao dia efa misy 3 vaovao zany, vaovao akoatrany efa membre hatramin'izay a no vao nisoratra anaranao hoe ilalao, akoatran'izay tsy nanao tamin'ny voalohany a iverina ilalao. Raha fitina dia manomboka amin'ny 5 ny lalao ny reine officiel zany, fa ao anatin'izay moa miaraka ao anatin'ny daholo ihany ny programma rehetrarehetra hatramin'ny eo amin'ny 20 sasany amin'ny ray eo ny tapitra ny éliminatoire. Dia manomboka amin'ny ray eo tsika mieritreritra hanomboka ny phase finale amin'izay a izay kasaina raha vinavinaina ho tapitra amin'ny 3 ora sasany amin'ny 4 farafatarany, amin'ny 4 sasany tsika efa manolotra kopy, amin'ny 5 tsika efa mody. Queen aloha zany vinavinaina io ho 8 angamba. Io moa zany tsy maintsy hoe na 8 na 9 ihany satria misy phase éliminatoire, misy kopy nomena azy ireo ihany koa, ny voalohany sy faharoa mahazo ny kopy. Fanomanana fa tamin'ny taorianan'ny victoire-ny mois d'avril iny a dia efa tonga dia maneritreritra ny fanomanana satria volana jona ray manontolo ity tena tao anatin'ny asa, divotry ny asa dia tena tsisy fotoana kitihana dia efa taorianan'iny manche dia efa nanomboka nanomanomana. Efa azo lazaina hoe vonona, mila manao réglage kely faraparany fotsiny rehefa andro aloloha kely ny fotoana. Fahitako azy manche tena farak'izay tena tsara zany King of Mata zany raha za manokana aloha zao hatramin'izay nisy iny mbola tsy nahazo voalohany tamin'izany fa faniriana dia mba azo an'izay amin'ity taony tena be dia be potentiel misy ao. Araka ny fahitantsika ireny mbola misy anisan'ny favori, mbola tsy afaka nandray anjara tamin'iny compétition voalohany iny a. Efa hitantsika ihany koa ny faninana tamiko ireo a tamin'iny première manche iny a, misy tena nety tsara ary mino aho fa tokony ho tsaratsara kokoa ny vokatra azon'izy ireo. Dia manampy an'ny motivation ny tena ihany koa izay zavatra izay hoe tena mila manomana tsaratsara kokoa. Dia io moa ny mekanika foana mitondra an'io a, dia igny any mba hitsiky ny vitana dia mba azon'ny laharana voalohany indray. Ny tena tsara tsinona tsy dia tena le hoe hiady saison aloha ny tena antony andraisana anjara ny titre na champion de mata efa nananany zany nisy fotoana, fa tena le défi izay le défi resahany izay hoe mba hanao tsaratsara trany. Efa hita ny lesoka tamin'ilay voalohany iny a, na dia efa azo lazaina hoe nanao record any a, dia hiezaka ny amin'ity ny anatsara ny farafakeliny zany mba miezaka mitazona, dia ny tena fanirinana na tsara izay.
Ny fotoana ny King of Madamo zany no hoe concoursonao a dia l'échelle nationale foana zany hoe eraky ny Madagasikara zany no asaina hatrany andray anjara ao anatiny ity concoursonao a King of Mada 2022 ity. Ny mampiavaka azy manokana indray ngamba ny hoe amin'ity taona ity a dia izana zany a ho tafiditra daholo ireo kategoria na fara izay tena mafy indrindra eto Madagasikara ny atonotonony a ary a ireo a izay mbola vao misandratra ao anatin'ny tontolo ny sonorisation anaty fiarakodia ka manentana hatrany moa zany a ny club sono a andray anjara isika rehetrarehetra izay efa ao anatin'ilay tontolo a ary koa manentana hatrany ihany koa anomana tsara satria King of Madale resaka dia arak'izay le zavatra iseho. Ny matianina dia efa miditra ao anatin'ny resaka matianina ny tontolon'ny zava-maneno anaty fiarakodia eto Madagasikara. Ny tsindriko manokana amin'izany a ny mpivarotra, ohatra hoe mpivarotra zava-maneno ampiasaina ao anatin'izany concoursonao zany a dia misy mpivarotra manokana ohatrany hoe raisiko ohatra ny Rive Motors izay tena hoe mpanoha anakaiky ny club ao anatin'izany a fifananana concoursonao eto Madagasikara zany. Ny matianina dia efa misy be dia be hita tamin'ny herintaona zany ary mbola isandratra mbola iseho eo ireo a amin'ity taona 2022 ity koa entanina hatrany andray anjara zany a izay efa any amin'ny ohatrany hoe sehatry ny matianina nefa mbola tsy nipotra tamin'izany hoe fifaninanana national zany izay ngamba no tena zava-dehibe amin'ilay izy. Izay mamarana ny fandarana ho amin'ity androany ity isaorana City Motors izay manohana ny fandarana fandomoto dia isaorako ihany koa ianao ny izery tsy tapaka ny fandarana fandomoto ho amin'ity androany ity dia manome fotoananao ary ny an'ny club Rano Mata ho amin'ny Rano izay ho tanterahana ny fahafolo volana jolay ho avizao iny arivo mameno mametraka mandra-piona veloma tompoko. City Motors vous a présenté